Alarbi fatel pulun ni vulana ha novembra atona rombro pul suruari va ca fel netran dai tu plastic va vnu iantran nu tu catran nou am ni zoal la izom ni lala ni fa palalambo vo tul tatini nera bari asena pana sansikia anar kaisani atam ni faran vo ni vuni ministeran ni fitarano nu eti ke manup ni fton am ni ti arriva eti entran fa la pen fra sa kinda ni piasa malakas na ni SSM anruan na ditran fivrimbe zain tatera ni sireu teti antsa mantra ani marina teo ni kas că anifamana iru ulana simarar ni piasa malakas mitaki ni amana izany o anatiny iray volana asitapa ny jireo ary an kio miantsidinika anasionaly momba izay ipiasa amalakasy izay nindindin izay eo amin'ny fanatadiny Jemy Maradaniela sy Mamy Rasamboly manome hatramin'ny 15 janoary 2020 sy 2020 ny fanjakana ny valabe firaisankina ny mpiasa malagasy na ny SSM nandritra ny fivoriam-bean'izy ireo androany amaliana ny fitakian'izy ireo anisan'izany ny famenoana ny installation de retraite ny mpiasa misotro ronono ny fampiakarana ny tambikarama ny mpiasa ny fahasalamana sy ny fanabeazana ny amerana ny indemnité de logement ho roetsy ariary fivoriana tambaka eto moa izany dia nametraka izay teto nivon'ny SSM amin'ireo fitakiana maro maro izay mitakiana voalohany indrindra aloha dia mitaky izay ny ampidirana farak'izay aingana ny projet-n'ny statut général des agents publics hiditra eny amin'ny antenimieram-pirenena ary tsy tokony hidepasy amin'ity taona 2020 sy 2020 ity izay na io tsy tratra ny session ordinaire dia tokony miantso session extraordinaire indray ny mpanatanteraka ahafahana mandinika an'izany satria zava-dehibe ho an'ny fanjaka ho an'ny mpiasam-panjakana izay. Faharoa, mitaky ihany koa izahay ny andoavan'ny fanjakana an'ireo complément d'indemnité d'installation à la retraite ho an'ireo zoky olona izay efa manana didim-pitsarana dia tokony ho aloha ao anatin'izay fe-potoana izay nomena izay. Fahatelo a dia tokony hoasolotra ny karama mpiasam-panjakana 20 isanjato ary ny indemnité de logement tokony 2 ariary isam-bolana. Miantso ny isin'ny fikaonan-doham-pirenena na dinika nasionaly miaraka amin'ny filoham-pirenena sy andraisan'ireo manam-pahaizana ara-toekarena sy ara-tsosialy ny mpampiasa ary ny sendikaly anjara ny valabe firaisankina ny mpiasa malagasy mba hisin'ny vahaolana eo amin'izay tontolon'ny asa sy ny mpiasa malagasy izay. Mpiasa efa tena sahirana daholo tsika angamba samy milaza miara-mahita ny fahasairanana iainantsika rehetrarehetra satria na ianareo mpanao gazety koa miaritra n'izany zavatra hoe fahasairanana izany na izahay mpitarika syndika ao anatin'ny mpiasam-panjakana dia ao anatin'izany dia izany ny zavatra mahatonga anay mitaky an'izay hoe fikaonan-doham-pirenena nasionaly ho an'ny ekonomisy ny sosialy izay a irahana amin'ireo manam-pahaizana izay a ara-toekarena sy ny ara-tsosialy a miaraka amin'ireo tompona orinasa sy ny sisa satria ny zavatra misy hitantsika dia tompony orinasa foana fotsiny no ampanatsoana miaraka amin'ny fanjakana nefa firy taona izay tsy nahita vahaolana fa aiza ireo manam-pahaizana momba ny toekarena dia tsy nasiana resaka mihitsy izany aiza ny manam-pahaizana momba ny sosialy aiza ny syndika satria izay ny mahita ny olona mpiasa any anatin'ny orinasa aty amin'ny fanjakana any anatin'ny birao rehetrarehetra any raha ny kondoro eo mahita hoe aiza ny blocage mety afaka mivo ihany ilay izy fa ny mpitondra fanjakana ry atampony arity mety rapport diso ny tonga any aminy any ary izay mahatonga an'ilay izy tsy mipaika aty amin'ny mpiasa tsika mpiasa majinika mihitsy nylay fandrosoana izay tia ny fanjakana tao satria mety rapport diso ny tonga any ambony any izay no antony mahatonga anay dradradradra an'izay hoe aiza ihany a ilay a fikaonan-doha izay takinay hatramin'izao satria ny antony dia tsotra no hoe itsika milaza tsy manam-bola nefany a raha ny fandanindanim-bola ny fanjakana izay hitanay mandalo eo ambany masonay dia tsy izay loatra. Marary ny mpiasa malagasy ary tsy petra-potsiny ny syndika mivondrona ao anatin'ny SSM raha toa ka tsy misy ny famalian'ny fanjakana ny fangatahan'izy ireo izay anomezany iray volana sitapan'ny fanjakana entina andiniana sy amahana izany olana marary ny mpiasa izany. Fandraika indrindra amin'izay vaovao izay dia tsy mipetraka ho ray aman-dreny ny ministry ny fitsarana manoloana ny famaliana mikasika ny fanapahana ny karaman'ny mpirakitra raha izay nanatanteraka fitokonana raha nambarany ny filohan'ny syndika ny mpirakitra raha Jemy Maradaniela Trany sy Mamy
Tami Rasamuili. Pas de travail, pas de salaire. Otrano la piasa trano refa tsy asa ve mbola lomovana karamana. Ny heviny manoloana io fampitoviany ministra ny fitsarana ny mpirakitra ra amin'ny mpiasatrany io ny filohan'ny sindikan'ny mpirakitra ra androany nambaran'izy ireo fa tsy mipetraka ho ray aman-dreny ny ministra manoloana izany. Anazy ny ako izay mihitsy zany nyfidianana azy mipetraka eo hoe ahay mamoritra fa tsy mipetraka ho ray aman-dreny, ahay mamono zanaka fa tsy mipetraka ho vaaolana fa hiteraka olana. Aminay matoa nikitika ny karamanay izany efa mikitika ny aiko sy ny ainy vady aman-janako izany ary mitatratra amin'ny farany ary mbola tsy rariny. Izao rako ny ACDDED izay nozay tamin'ny alan'ny filohany a nanameloka ny fanapahana karama tamin'ny jididady nataon'ny ministra ho maliny ary izay andre matoa ministra tsy mpiasa trano araka ny voalazanao fa raha takan'izany ny fitantananao ny fiheveranao ny mpiasa ny ministera dia angamba tsy haiko hoe iza ny olona mba nitovy hevitra aminao hoe mpiasa mpanjakana na andeha par voie de concours mazava tsara nanao stage initial formation initial nandeha stage probatoire ary sahako miteny anao fa ny 80% greve dia olona manana maîtrise ary olona manana ny maizy azy mianatra lalàna avokoa ny ankamarony kanefa dia sahanao ny manome ny ohatra anay hoe mitovy amin'ny mpiasa trano fitantanana anay a miantso ny fitondra mpanjakana mba hijery manokana zany teny tezany satria izany fiheveran'ny mpiasa ampelatanany mpiasa trano. Tsy aivina moa fa tapaka ny karaman'ireo mpirakitra ra nanatanteraka fitokonana ny volana novambra teo ary hiverina izany ny volana desambra izao raha ny nambarany ministra ny fitsarana trany. Vadika amin'ny resaka politika isika mitoy ny ezaka fanomezana kopi sy karapanao ny fobe taterahana manerana ny nosy ary nomafisy ny filoham-pirenena fa mamaim-poana ny fanomezana izany ho an'ny olom-pirenena. Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarsa. Mamaim-poana ny fanaovana karapanondrom-pirenena hatramin'ny faran'ny taona 2020 araka nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny fandalovany tao Manakara izany dia tafiditra amin'ny hetsika kopi nahaterahana sy karapanondrom-pirenena. Be dia be ny olona tsy manana karapanondro, zany hoe olombelona izy zany fa tsy manana karapanondro, zany hoe tsy ara-dalàna. Zay ny nanaovan'ny fitondram-panjakana manao opération lehibe amin'ny resaka jugement supplétif ankehitriny mba hatao ara-dalàna daholy mba hahafahan'ny fitondram-panjakana manampy mitsinjo ary indrindra indrindra amin'ireny olom-pirenena rehetrarehetra ireny. Eto aho zany dia ao ianao madame ny préfet, zany chef district préfet, madame préfet, ianareo solombavam-bahoaka andeha matoa gouverneur, eto a dia manao antso aminareo satria ministry ny mponina moa ity, satria eto mponina zay mihitsy ny safidiko hoe eto any ilazana izy ity, satria ny mponina rehetrarehetra dia tokony atao ara-dalàna avokoa. Noho izany dia natao mamaim-poana ny famezana karapanondro raha nalovolo io teo aloha, zao zany misy opération ataontsika atramin'ny faran'ny taona. Nanao antso ny olom-bofidy mba hanampy ny olom-pirenena mba hahazo karapanondrom-pirenena ahafahana misoratra anarana amin'ny lisy mpifidianana ary mamita ny adidiny amin'ny fifidianana. Ka eto aho zany dia nareo olom-bofidy, nareo tompona andraikitra rehetra, alaivy ny olona rehetra zay matahotra tsy manana karapanondro, matahotra miditra eny amin'ny bahoam-panjakana, ho eto izy ireny, ampivy izy ireny a mba hisokatra ao anatin'ny mba azo an'izay karapanondro zay a mba hahafahan'izy ireo manefa ny adidina amin'ny firenena rehefa tonga amin'ny fividianana sy mba ho ara-dalàna amin'ny maha-olom-pirenena anazy. Ka manentana ny mponina rehetra mba hisoratra anarana ary anareo olom-bofidy, olom-botendry rehetra dia mba anaraka indrindraindrindra anamora sy hitondra an'ireo olona rehetrarehetra mba hisoratra ao anatin'izany jugement supplétif zay ataontsika izany. Eketsika sa sy eketsika? Mesa sy mety. Zany zavatra zany dia zava-dehibe raha nalo vola ny karapanondro hatramin'izay a amin'izao fotoana izao zany aminao anatin'ny io fepotaona io a dia mahaimaim-poana. Ka zay ny zavatra lazaiko amintsika hoe anentanantsika rehetrarehetra hoe mila misokatra eto. Raha ny nambaran'ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana omaly dia manerana ny distrika 50 no anatanterahana ny hetsika kopi nahaterahana sy karapanondro faobe. Ho an'ny nosy be ntsika amin'n'ity vaovao manaraka ity sy milotoy hatrano ny hetsika ataon'ny bromaleotena misahana ny fifidianana ny seni hitafiditra ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisy mpifidianana. Nisy ny fifidinana ifotony nataon'ny delegasiona notarihan'ny filohan'ny seni tany nosy be ny herinandro teo izay
fitarainana sy ny famoriana ireo mpanao politika tany antoerana. Fanadidina miaraka amin'ny volasoa Ravelo. Isaky ny folotaona dia tsy maintsy avozona manontolo ny lisitry ny mpifidy araka ny lalana velona eto amin'ny firenena. Ao anatin'ny fanajana tanteraka izany lalana izany izao hoentsika ataony vao miera mailotena amin'ny sanany fifidianana izao araka ny fanazavan'ny filohan'ny seni nandritra ny fidinana ifotony nataony vao miera ity tany nosobe ny herinandro teo. Nisy ny fionana tamin'ireo mpanao politika ny toerana ny fampitam-baovao mikasika ny fanavozana ny lisitry ny mpifidy sy ny rejisy mpifidianana nasionaly. Nampahafantarina ihany koa ny paikady mahazatra dia ny fitsidihana tokantrano ataon'ireo mpikambana eo anivon'ny seni sy ny mpanisa mpifidy na agent recenseur isaky ny fokontany fanatonana mpifidy eny amin'ny fokontany ary fandraisana avetrany ny mombamomba ireo fidy vao nahazo karapanondrom-pirenena tamin'ny fitsarana mitety vohitra. Fomba fiasa dia fangararana tanteraka amin'ny fitantanana ny zotra mpifidianana ary mampiatra izany amin'ny fanavozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy fampandraisana anjara ny mpisehatra rehetra amin'ny fifidianana ao anatin'ny zotra mpifidianana. Ao anatin'ny zotra mpifidianana dia ny seni dia miezaka hatrany mba ho atiavina mba ho tsara omana ny zotra mpifidianana izay atao ka izany anefa dia tsy hovolavolaina eo anivon'ny seni samy ireny fotsiny fa tsy maintsy midiny izahay etia amintsika etia antoerana maka ny feontsika maka ny hevitra avy aty amintsika. Eo ampanatanterana ny asa anay dia manana ny atao hoe sotoavy fanazana ny lalàna sy ny tany tandalàna. Ho feonantsika zao amin'tya andro anioty zao a ao anatin'ny zao asa fanavaozana tanteraky ny isiky ny mpifidy zao dia voafaritra indrindraindrindra amin'ny atao hoe fanazana ny lalàna. Maninona moa zany no miteny hoe voafaritra anatin'ny fanazana ny lalàna satria dia ny lalàna no miteny isaky ny folo taona dia tsy maintsy avaozina tanteraka ny lisitry mpifidy. Nanomboka ny voalohan'ny volana oktobra ary tsy farana raha tsy ny iraika amin'ny 30 desambra ny fanavozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy hanomboka ny 3 mars hatramin'ny 30 aprily 30 sy 8 kosa dia azo jerena isam-pokontany ny lisitra vonjimaika mba hahafahana manao fanamarinana na koa fitarainana raha toa ka misy ny diso na ny olana amin'ny fisoratana anarana. Mbola mahakasika izay resaka fifidianana izay hatrany dia naneho hevitra mikasika ny fikarakarana ny fifidianana amin'ny taona 30 sy 8 izany zaka ratsy etson ho an'ny ity mpanao politika ity dia tsy mahaleo tena ny seni ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana ary ny famonjena ny malagasy izay ao anatin'ny tsy fanjarin-tsakafo no tokony ho imasony ny fanjakana ho izy ndeha rahantsika ary ny fanadidiana. Tsy mahaleo tena fa miankindoha amin'ny fanjakana ny voamira mahaleo tena amin'ny sanany fifidianana ary tsy azo antenaina hoy Jean-Jacques Ratsietson raha nanontaniana momba ny tetimbola 5.5 miliara ariary ampiasaina amin'ny fifidianana amin'ny 30 sy 8 nilaza Jean-Jacques Ratsietson fa ny famonjena ny malagasy izay tratra ny tsy fanjarin-tsakafo ny fahaingo-valo-tapitrisa no mahamaika fa tsy ny fifidianana. Ny tetimbola 45 miliara dia tsy fantatra hoe makaiza aloha io tetibolo io satria tsisy deta io dikany io a lany amin'io tsy fantatra ao na inona marina na isy ampiasan'ny parti politika eo amin'ny fitondrana no hovoky amin'io na izy tsy fantatra zany io resaka fanambarana misy an'izao tsisy dikany zany. Ny anay mamaiky anay aloha dia zao ny vahoaka fantatra hoe io nge la resaka n'io misy mpifidianana io tsika misy 8 million 100 000 ny vahoaka malagasy a manakaiky ny insécurité alimentaire 300 000 amin'ireo a efa ao anatin'le insécurité alimentaire aiguë eo ambavady io zany raha makandreo 300 000 ireo fotsiny a dia ataony etsasaky ireo a mpifidy etsasaky ireo a dia efa peu près sur any zany ndre le 150 000 amin'le 300 000 à peu près sur tsika efa tsy velona ntsony loha amin'ny fifidianana manaraka raisina ny anarany androany sy ny fomba fanaovan'ny seni lisy mpifidianana amin'izao fotoana zao no afahany manala an'ireny a rehefa tonga ny androny fa mbola ao anaty lisy mpifidianana foana ireny zay le 300 000 fa le 8 million 100 000 koa maro amin'ireo koa no faty alohan'ny fifidianana manaraka satria efa enjana dia enjana mahazo amin'ilay olona dia hoy zay hoe zah aloha tsy manateninina mihitsy amin'ity resaka hoe lisy mpifidianany seni ity zah koa tsy mahatokony mihitsy hoe ny seni a indépendante fa io a ivery loatra ny tamin'ny 2018 io a ny seni a miasa ho an'ny olona ao fotoanany zay daholo aloha.
tsisy mahafantatra izany ny vahoaka. Jean-Jacques Ratsetson izay anisan'ireo mpanao politika tonga ny atrika ny atatitra nataony voamiramailo teny amin'ny sanany fifidianana omaly teny Mahamasina. La fête continue avec Canal+. Le décodeur est à 70 000 arrière seulement avec évasion et l'installation est offerte. Parfait pour découvrir vos émissions préférées. Vous aimez courir? Vite? Vivre des sensations fortes? Oh! Tomber amoureux? Que je reconnaisse parfum. Et débattre des grands matchs du moment avec les grandes bouches. Très heureux de vous retrouver. Canal+ a 30 ans et on n'a pas fini de vous surprendre. Abordable et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. La fête continue avec Canal+. Le décodeur est à 70 000 arrière seulement avec évasion et l'installation est offerte. Parfait pour découvrir vos émissions préférées. Vous aimez courir? Vite? Vivre des sensations fortes? Oh! Tomber amoureux? Que je reconnaisse parfum. Et débattre des grands matchs du moment avec les grandes bouches. Très heureux de vous retrouver. Canal+ a 30 ans et on n'a pas fini de vous surprendre. Bolo misay lafiny politika izay hatrany manohitra ny anatanterahana ny fikanan-dopirenena ary ametrahana tetezamita ifampizaran'ny mpanao politika seza ny senatera Andriamanjary Jean André nosoritany fa amin'ny alalan'ny fifidianana ihany no tokony andraisana fahefana eto amin'ny firenena. Mikasika ny tsikery ataon'ny mpanohitra momba ny seny nilaza ny senatera Andriamanjary Jean André fa matahotra fifidianana ny mpanohitra. Andeho arahantsika ary ny fanadety. Ny mampiome sy mampalahelo indraindray amin'ny mpanotra ohatra sy homme d'état zareo ireo fa homme du pouvoir azavaiko ilay izy. Misy amin'izy ireo mahasamilaza hoe anao tetezamita. Inona ny antony anaovana tetezamita? Ho ampitomboana telonjato zany neny Tsimbazaza ho atao ena moa CT indray ny anarany de ho ampitomboana roanjato ny asa Anosikely ho atao CST indray ny anarany. De amin'iny zany samy mahazoazo eo izay ve no atao hoe fanoerana. Amiko ny fanoerana de sotra ianao manana ny programmanao tena mifanohitra amin'le amin'le ho atoerana an'le eo mitondra amin'ny amin'izao fotoana zao zany. Iny ny azavainao amin'ny vahoaka hoe raha zahay ny tonga eo ity no ampiarinay ity fa ity ny hitanay mampandroso asika aingany de aingany. Izay ny fanoerana. Iny ny voizinao iny fa sy hoe andao izara toerana ampidiro zahay sy fanoerana zany. Izay ny anaoko hoe homme de pouvoir zany fa sy homme d'état. Fifidianana lalam-panorenana de mazava fa amin'ny alalan'ny fifidianana ny fatimbiasa toerana eto. Ka ny fifidianana amin'ny taona ho avy andao anova règle du jeu, andao anao concertation nationale. I président Andrazoely ane ka levely rano telo ambin'ny folo no nalana anazy teo fa sy le anao. Inona no ieritreretanao hoe andao anao concertation nationale, concertation nationale en vue de quoi? Zay aloha de sy mitomba satria levely rano telo ambin'ny folo no nalana anazy teo. Anazy iny ino ny programany, ino ny oetiny tamin'ny vahoaka malagasy de lana izy. Zany anao zany asehoy koa rehefa tonga ny adiny fifidianana. Ny anahy moa de sotra hoe andao andeha any amin'ny fifidianana fa sy hoe aa ovanandray ny aso ovanany ery io seny io ane raha io ny zavatra resandry zareo matetika de sotra. Ny seny ihany koa tsy nisy seny ihany koa ne tamin'le régime ny razaona ara-mampianana farany teo a ary raha nylalàna asika de misy olotena avy any amin'ny assemblée, misy olotena avy ao amin'ny sénat, misy olotena avy any amin'ny inony fisarana any, misy olotena avy any amin'ny présidence. Izay no nandrafitra ny seny farany teo. Maninona arrière sy lany 8% ny azony raha ohatra ko hoe mpangalatra daholo ny olona rehefa tonga ao amin'ny seny. Maninona ty anankiray ty sy maisy ho mpangalatra? Zany hoe ny marina de zao matahotra fifidianana ry zareo. Le zavatra ny seho tandroany iny ve?
disimba mampieritreritra ihany ona ny andresena ny oandrindrina reo zoe le tsiresy io tsiresy nizany izy io pour le moment io tsiresy io fa relu io nahoana nahoana de izay ny fantatry ny sasany de hoe aleoko korotanina mba tsy hisian'ny fifidianana fa io sy maisy lany io zahay raha mieritreritra fa hoe tokony premier tour ray ty sy sud-est ty ihany no mandasa bato premier tour io de vita e satria mino a farakely ny azona amin'ity sud-est ty ny 80% kely zay angamba fa misy mety ohatran'izay matahotra fifidianana ry zareo aa aza milasaka anao présidentra zay oa fa hoana angaonao no mibaiko ny fandaminany rd tgv fa anainao hoany ny amboaro fa hoana ny tsy lasaka ramatoa ataonao zay anao mbape aza miakatra terrain fa mampiditra bolina matetika mitovy amin'izay zany de hoe aa tokony amboarina ny lalàna mifeny fitsarana mpanao baskety a a une semaine du matcha zany de hoe andao ovana indray ny règlement hoe manomboka zao sika sasina marché tsonina de sy manotina bola ianao inona zany zavatra sy sérieux kitoatoa matahotra ry zareo a matahotra fifidianana tanterahana manomboka androany ary toirampitso etsy amin'ny panoramany andron'ny siantifika iarahan'ny oniversité Antananarivo ny sirady ary ny fofifa ao anatin'n'ilay tetikasa dispositif de recherche forêt et biodiversité zay hamelabelarana izy ireo ny voka-pikaroana nataon'izy ireo mikasika ny tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetroandro ary ny ala Jemima Radamiel sy Mamy Rasamoely Isan'ny tanjon'ny dispositif de recherche forêt biodiversité iarahan'ny oniversité Antananarivo sy rady ary ny fofifa ny manatanteraka fikaroana sy fanofanana mikasika ny fiarovana sy fanomezan-danja ny zavaboary eto Madagasikara isan'ny nankarena tokoa i Madagasikara raha eo amin'izay resaka zavaboary izay maro ireo karazana ala tsy hita fa tsy eto amintsika iarany tsindra nefa ireny ala ireny amin'izao fotoana izao izay mila fandraisana andraikitra sy fiarovana tanteraka ary Madagasikara dia nena antra satria lasa fahefatra amin'ny firenena mahantra indrindra maneran-tany izy antony tokony andrindrana ny fikajiana sy fitrandrahana ireo zavaboary isan'ny voka-pikaroana arosony DPFB ny mikasika ny ala ny famerenana amin'ilaony ny ala mba ho tombontsoa ny mponina malagasy folotaona lasa zay a no a nanaovana somia ny a convention na fifanarahana mikasika manokana ny tia dispositif de recherche en partenariat ity na DPFB DP forêt biodiversité ifarana amin'ity tanty zany a io folotaona io ny fanao nefa isaky ny dimitaona dia misy ny atao hoe tombanezaka zay a atongavana pahay tombanezaka zany a ijery a mikasika andreo a zavatra vita tao anatin'izay a dimitaona faran'izay ka androany zany a izahay ao anatiny io a dispositif de recherche forêt biodiversité io a dia amelabelatra ny a voka-pikaroana azo tatoato amelabelatra ihany koa nia ny karazana asa natao ny activité ary a nia projet zany a zay a ny nafana ny asa tao anatin'izay dimitaona izay ankoatran'izay a di isy famelabelarana ho ataon'ny mpikaroka mpampianatra na mpampianatra mpikaroka na ireo mpianatra zay a manomana ny doktorahany zany a doktorao ny ilazana azy amelabelatra ihany koa a ny fandehan'ny fikaroana nataony tao rehefa nahazo mivokatra fa tao zay mbola andalana mpanaovana zany ny fikaroana dia misy a tematika moa zany a ny sana tsara marihana fa io a DPFB io dia nijery a manokana ny fomba ampifandrindrana ny a fikajiana sy ny a fampiasana na fitrandrahana ny arena voajanahary fikajiana zay raha indray ohatra ny ahitana hoe mifanohitra re kajiana nefa trandrahana kanefa dia nijery zany a izahay a ny fombana fomba entina ahafahan'ireo a arena voajanahary a mbola mijoro a ary aharitra ny a fampiasana azy isan'ny fikaroana ataon'izy ireo ihany koa ny fitsinjovana ny fiovan'ny toetrandro
ohatra ao anatin'izany ohatra ny fikaroana mikasika ny tetiandrom-pambolena sy ireo karazana voly mifanaraka amin'ny toetr'andro. Fa hotenterahana mandritra ity androny siantifika izay tanterahana eto amin'ny panorama nanomboka androany ary toy rampo ity ihany koa ny tatitry ny asa vita tao anatin'ny 20 taona ny raha ny fofifa sy rady ary ny oniversite Antananarivo ny asa izay misy ihany koa ny fanavaozana izay fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny telotota izay satria tapitra amin'ity taona ity ny fiaraha-miasan'izy ireo izay avaozina isaky ny 10 taona raha toka isaky ny 5 taona izy ireo no manatanteraka tombanezaka. Lafy ny toekarena mankalaza ny 50 taona namokaran'ny kely teto Madagasikara ny orinasa Ambatovy ny 8 novambra 2020 no niala tao amin'ny silanatsambon'ny Tomasina ny kely voadio voalohany ilanja 40 taona metrika amidy amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tao anatin'izay 10 taona izay dia nitondra ny anjara biriky ny goavana teo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena sy sosialy ny orinasa Ambatovy no mariana omaly ariva tetsy amin'ny nouveau hôtel Alarbi izany fankalazana izany. Claudia Arasolofansy Mamra Samueli no mitondrantsika ny andinindininy izay vaovao izay. Taorin'ny dinganana nahirana tamin'ny fanorenana ny fototra firasan'ny titetika city teo amin'ny tany Tsivakilay izay anisan'ny lehibe indrindra ty Afrika dia lasa orinasa fitrandrahana sy fandinana renakibon'ny tany voalohany sy lehibe indrindra eto Madagasikara Ambatovy izay anisan'ireo orinasa mpamokatra nikely sy kobalta dimy voalohany indray eto Madagasikara ary anisan'ireo orinasa mpamokatra nikely sy kobalta dimy voalohany manerantany. Ny fanodinana sy fandiovana manontolo ny akora eto an-toerana ihany dia mitondra tombon-dainy lehibe amin'ny toekarena ny faritra sy ny firenena manontolo raha ny voalaza ny filohana Ambatovy omaly nandritra ny fankalazana ny 50 taona namokarany orinasa nikely. Nanamarika ny lanonana omaly ny fanolorany syndikat ny indostria eto Madagasikara ny label malagasy ny antsika any Ambatovy. Tetika samadino araka ny fafantatrantsika dia miainga tany tsisy satria dia ny fokolona vokatra fototrafitrasa eny zavatra ilaina rehetra nanafanana natatasa eninahitsy ny orinasa sy ny tetikasa ankehitriny nefa folo taona aty aoriana dia izany no orinasa mpitrandraka renakibontany sy mpamokatra vokatra manakibontany dia indrindra eto Madagasikara ary anatiny mitsiky no anisangany manokatany amin'izay famokarana kaza maro nanome voninahitra ny lanonana omaly nandritra ny lahateniny dia nomariany filohany antemerandolona ery manana razafy mahefa fa orinasa modely ny orinasa Ambatovy. Ambatovy est une société moderne à Madagascar non seulement dans le cadre du succès de ses investissements mais aussi et surtout par les différentes mesures sociales, économiques et environnementales qui accompagnent ses activités dans notre pays. En effet, si nous regardons seulement la place de la société à Madagascar, en Afrique ou dans le monde, nous ne pouvons que féliciter l'équipe dirigeante d'Ambatovy
et tout l'ensemble de son staff pour l'excellence des résultats obtenus en 10 ans. Maro olana nosedrena batovy tao anatin'izay folo taona izay izany ny fitotonga ny vidin'ny kela teo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy ny krizy ara-pahasalamana voatsiela noho ny COVID-19 na teo azy izany dia maro ny fombiazana azo ambatovy hanorina sampitrandra karena kibon'ny tany lehibe indrindra eto Madagasikara ary isan'ireo mpamokatra ny kela sy kobalta 5 voalohany maneran-tany manodidina ny 5,000 sy 3,000 taona isan-taona eo ny vokatra nikel la ondrana ambatovy isan-taona ary 300 hatramin'ny 5,300 taona kobalt raha ny fanamariana izay noentiny filolefitry ny orinasa anao hitondra tompon-tsogoavana ho an'ny firenena eo amin'ny lafin'ny toekarena sy sosialy hatrany ny orinasa ambatovy Voletsany ny amin'izay lafin'ny toekarena izay hatranitsika 300 arivo ariary araka ny faritana teny Ampendroana no andraisan'ireo mpandraharaha mpanondrana letsi ao Brickville tamoraina ny fahazoan'izy ireo ny vokatra amin'ireo mpamboly ary midina hatramin'ny 300 ariary ny kilao araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Satrana Augustin fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoso tsy azahoan'ireo tantsampamboly tombony ny famarotana amin'ireo mpandraharaha mpanondrana ny letsi araka nambarany depute Satrana Augustin voafito amin'ny distrika ny Brickville raha ny fanazavana no entiny dia tsy voaja ny vidina letsi 300 ariary ny kilao izay napetraka fandraisan'ny mpandraharaha mpanondrana letsi voly fanondrana mampiavaka ny faritra sana indrindra fa ho an'ny distrika ny Brickville ny famokarana letsi fa isataona dia ny tsena iraisam-pirenena no mametra ny vidiny fa tsy ny famokarana aty toerana amintsika akory raha araka ny fampafantarana antsika dia teo amin'ny 300 no andraisan'ireo mpanondrana ny vokatra letsi tamin'ity taona ity nefa tsy ho sahala amin'izay mihitsy no andraisan'ireo mpanavom-bokatra ho aty amin'ny tantsaha fa natao amina tombana amin'ny fividianana anatina paniena atao hoe garaba ka ny garaba ray izay ahitana letsi milanjy amin'ny 30 kilao dia vidiny mpanangom-bokatra iray alina ka hatramin'ny 2,000 iray alina ny farany ambony indrindra raha atao ny fitsinjarana an'izay amin'ny 300 ka hatramin'ny 700 ariary no ahividianan'ireo mpanangom-bokatra ny vokatra letsi amin'izao vanandraignantsika izao ve volo fanondra no vidina 300 ka hatramina 700 ny fehin'ilay teny eto miteraka fatiantoka ho anay tantsaha mpamokatra ny raha mbola tsisy fiandraisana fiovana io vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena io raha tena izay tokoa ny vidiny any amin'ny tsena iraisam-pirenena any ny tsena anatiny no tena andrandrandreo mpamboly letsi raha ny nambarany depute Satrana Augustin miditra amin'ny tsena ato anatiny zahay amin'izao ny tombony ho anay amin'ilay tsena anatiny manko dia ity tsy misy triage io tsy misy fifantenana fa izay voahotinao a dia ho vidiny mpanagom-bokatra avokoa fa raha ny tsena any ivelany dia misy ny triage izany hoe raha mitondra vokatra eo amina 5 taona anaty kamionety anankiray ianao zaranao raha ho ampy 3 taona no acceptable amin'iny vokatra hoentinao iny miteraka fantiantoka mandrakariva ho an'ny mpamokatra zany ka ny famarotana ny tsena anatiny zany zao a no mba andrandrainay noho n'izy tsy misy ny tsy le falafosa ny vidiny akory fa noho n'izy tsy misy triage dia izay aloha zany zao ny amelomana sy tena anome hery sy anome encouragement ho an'ny tantsampamokatra foana ho an'ny famokarana letsi raha tsaivina tamin'ny taona 2020 dia mahatratra 5,000 sy iray alina taona ny letsi nivoaka tao Brickville ary naondrana tamin'ny tsena iraisam-pirenena ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena isika ny fampizarany Madagasikara sy lalinao ny medaly volamena nandritra ny timady taranja zito zay nytanterahana teto amintsika ny faran'ny herinandro lasa teo tsy ivina hatrany fa dia zareo avy atsy aminosy lalinao ihany na tonga solotena ny atrika ity fanarana iraisam-pirenena ity izay nikarakarain'ny federasiona malagasy ny taranja zido Delegasiona mafonja judoka ny saraky amin'ny 30 avy atsy amin'ny nosy larenena no namaly ny antsony federasiona malagasy ny taranja judo tao anatin'ilay fananana iraisam-pirenena timady 2022 nahafahana nandrefy tsara ny avo teknika ny rotota ity fananana ity samy efa tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny lalaon'ny nosy
Lombandra koa tovaonarindra avy eo amin'ny kliba nisy Michel ny medaly volamena ho an'latsaky ny 75 kilao vehivavy isan'ny famaranana tena nirasan'ny maro ny fihaonany teo amin'ny Ndraharison Naomi teratany Reunionie izay nandrombaka ny medaly volamena andritra ny laonosy natao tatry Maurice ny taona 1940 tsy namelanina rindra raha tsy resiny tamin'ny pomitsy ny mpifanandrina taminy tamin'ity. Ny raradraraka ny fandrombahan'ny Madagasikara medaly volamena isan'izany teo amin'nylatsaky ny 70 kilao vehivavy izay lasan'ny Laura Rasonaiv avy eo amin'ny Saint-Michel rehefa nandavo an'ilay Reunionie Zid Paet Orlan. Teo amin'nylatsaky ny 870 kilao ihany koa norombahan'ny randrembolola Ajanina Zo avy eo amin'ny CCM ny medaly volamena rehefa nandavo an'i Niando Thierry Joasia avy eo amin'ny CSF tao amin'ny famaranana. Ho an'ny lehilahy indray ho an'ny latsaky ny 70 kilao dia lasan'ny Rafael John Rayan avy amin'ny Saint-Michel ny medaly volamena rehefa nandresany Lakstoman avy eo amin'ny Nuslar Union. Teo amin'nylatsaky ny 180 kilao kosa dia tsy namelan'ilay Reunionie Clément raha tsy norombahany medaly volamena izay nandresany mpiraitanindrazana aminy Gilles teo amin'ny famaranana. Medaly alimo kosa no azony William avy eo amin'ny Saint-Michel. Ho an'ny latsaky ny 70 kilao norombahany Sergio avy amin'ny kliban'ny Capricorne Toliara. Toy izany kosa teo amin'ny 100 kilao dia lasandra malanjaona avy eo amin'ny Kosfa ny medaly volamena. Fandaram-potoana goavana miandry ny federasiona ny lalao nosy saingy sarotra ny fanomanana noho ny enti-manana ho Said Brino. Raha ny fandaram-potoana aloha nefa navoakanay ombenombeny ny calendrier nefa ny loha tonga dia tsorona aminareo a sarotra manatanteraka an'ilay izy. Ny antony lehibe mahasarotra azy dia no enti-manana. Ho atao eto amintsika ny lalao nosy a ataoko angamba fa tsy izay rery angamba ny nangataka hoe atomboy amin'izay fampifondronana atomboy fampifondronana atreto nefa mbola tsisy ihany ny fampifondronana ny totosaina izay indrindra natonga anay teo aniva federasiona malagasy teto nanao fampifondronana tao arinany tournoi de la Toussaint dia vidy iny moa izao dia misy antiti maty ty a dia hiditra indray zay amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara nefa ampiantso fivoriana ihany eo anivon'ny eo amin'ny staff zany a andiniana hoe tsy miteny akory hoe tso atao ilay izy sarotra manatanteraka an'ilay izy raha tsy tsisy mifanampiana dia sarotra e sarotra anao angamba tonga dia hotsorona ilay izy hoe kendy izahay izay ngamba maro kenda tianao zavatra izahay a nefa raha finiavana no atao fa tsy arahana tosika maromaro a ataoko ngamba fa tsy ho tonga mitanjona irindra tsika rehetrarehetra. Ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara izany no akaiky indrindra ho an'ny federasiona ny fandaram-potoana manaraka. Ho an'ny andaniko sika ho an'ny amin'ny faritra loatra mangoro amin'ity fanadidia manaraka ity satria dia misy ireo hetsika izay notanterahana ny sabotsy 6 novambra teo izay nahazahoan'izy ireo toeram-pitsaboana na ny CSB2 izay notokanana tamin'ny fomba ofisialy. Nazo toeram-pitsaboana CSB ny fokontany ambody ampalibe komune ambanivohitra andaingo sy tao amin'ny fokontany mandrota komune bembary ireo CSB roa ireo izay vita noho ny fiaramiasa tamin'ny ONG Amitié Picardie. Nanao ny ezaka sy nanampy hanazahoany ireto tompasalamana rehibe roa ireto ny solomavam-bahoaka sady filohan'ny vomiera ny fahasalamana eo anivon'ny antemerampirenena docteur Rajobel Louverjou fotodrafitrasa mafiorina izy roa ireo ary samy ahitana hevitra fitoavy. Fotodrafitrasa ara-pahasalamana anankiroa izay tokanana. Ny anankiray ao anatin'ny kommune ambanivohitra andaingo any fokontany ambody ampalibe. Ny anankiray kosa ao anatin'ny kommune ambanivohitra bembary eto amin'ny fokontanina mandrota. Izy ireo izany dia tobim-pahasalamana izay fiaramiasa tamin'ny tsy miankina sy ny fitondram-panjakana. Izany hoe misy izany ny ataontsika hoe mpanome tolontanana avy any ivelany izay nanome vola na fitanana izany fotodrafitrasa anankiroa ngeza be izany. Amin'izao fotoana izao dia isorana ny fitondram-panjakana izay nanamora ny fanamboarana an'izany satria dia nisy ihany koa ny famatsiana an'ireo fitaovana maro samihafa avy any amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Dia amin'izao izany rehefa vita izany izao fitokanana izao dia hisitraka an'ireo tolotra ara-pahasalamana maro dia maro izany ohatra n'ireny toeram-pitsaboana rehetra CSB2 ireny ny eto amin'ireo toerana anankiroa ireo. Ka noho izany indrindra dia isaoranay manokana andry matoa filoham-pirenena andry Rajoelina satria velorano fahadiminy ihany hoe fahasalamana manantona vahoaka. Ankoatr'izay nisany koa ny fanolorana ny trano fandraisana marary tao amin'ny CSB commune andaingo vitan'ny commune tamin'ny alalan'ny tetibolany manokana samynazo fitaovana sy fanafody ary mpiasan'ny fahasalamana avy ireo CSB ireo avy tamin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka.
Ny fiaramiasa ny fanjakana sy ny tsimiankana dia nitombo anakiroa indray ny tobim-pahasalamana ato anatin'ny distrika ny Moramanga izay mameno ny veloranon'ny prezidan'ny repoblika izay manao hoe fahasalamana manantona vahoaka tsy hanavahana sokajo taona. Itony fotodrafitrasa itony dia hitondra tombontsoa ho an'ny vahoaka ary anisany isitraka an'izany a ny vahoaka atao amin'ny Mandrota sy Ambodepalibe. Ny zavatra tombontsoa lehibe voalohany dia ny fiena ny vola lany ny olona mpikarakara ny marary na mpitondra satria mipakaty fotiny akaiky ny vahoaka ny tobim-pahasalamana. Tsapalay tokoa izany fa tsy hisy ny fandaniana be dia be tahako hoe raha tazo fotsiny le izy na aretina maro samihafa dia mety ho vita eto an-toerana raha tsy sanatria fa hoe fandidiana nga vao hiakatra any amin'ny distrika na any Antananarivo izany ka dia efa zava-dehibe ho anay ny fahazahoanay izao fotodrafitrasa izao. Tompony andraikim-panjakana maro no tonga nitokana asingan'olotra ireo toeram-pitsabony ireo anisan'izany docteur Razanajatovo Ery, médecin inspecteur ny Moramanga. Ary amarana antsika ny fotoana mity hariva ity dia ny lafi ny finoana resaka eo anivon'ny foloanda izy ity izay miorona sy mipaka amin'ireo vondrotafika rehetra ny resaka fitazam-panahy. Andeha arahantsika ary ny andinindiny mitsay vaovao izay. Ny fitazam-panahy dia ilaina eo anivon'ny foloanda amin'ny fanampian'ireo miaramila ahafahan'izy ireo manatotosantsaka ny sian-davan'ireo hiraka tanterainy. Miorona ary mipaka amin'ireo vondrotafika rehetra ny asan'ny fitazam-panahy miaramila. Ny vondrona miaramila kristianina dia mijoro ara-panjakana ao anatin'ny ministera fiarovam-pirenena tamin'ny lalaninao ty larina fahavalo amin'ny telopolo sy valonjato sy arivo tamin'ny roapolo septambra dimy sy roa arivo. Arak'izany dia ara-dalàna ny fisiny atao anatin'ny foloalinda. Ny andraikiny a dia manohana ny fitaizam-panahy ataon'ireo fitaizam-panahyny foloalinda atao anatin'ny foloalinda malagasy ary koa manangana ny vondrona fiaraha-mivavaka anatin'ny tobo miaramila arak'izay tratra. Ny vondrona miaramila kristianina sy ny fitazam-panahyny foloalinda dia tahaka ny tanana avia sy havanana tahaka ny vary sy rano tena miara-miasa feno ary miara-miasa tanteraka ary ny faniriana dia ny ahatonga ny fitomboana ara-panahy atao anatin'ny foloalinda alagasy. Feno enimpolo taona nijoroany ny fitazam-panahyny foloalinda. Ankehitriny dia aumônier militaire national efatra no efa misy eto Madagasikara ary aumônier bénévole roapolo. Enimpolo taona izay ny fitazam-panahyny foloalinda tamin'ny roa amby enimpolo amin'ny sivinjato sy arivo vonany raisan'ny jeneraly Ramanantsoa azy natolony ho an'ny fitaizam-panahyny foloalinda malagasy patalohan'izany an'ny frantsay. Dia anatin'izany ny asa manerina nosy nisy mopera pastera mpitondra vavahana maromaro ny fandimby izay zao natao hoe génération fahatelo na eo mitantara fahatelo ny fitaizam-panahyny foloalinda. Nisy ny vanim-potoana fanomboana, nisy ny vanim-potoana fanorenana, dia misy ny vanim-potoana firoboroboana, vanim-potoana fahatelo. Manana chapely militaire amin'ny roapolo any ny fitaizam-panahyny foloalinda. Manana vondrona miaramila kristiana izy miorona amin'ny tobo miaramila maro manerina nosy. Manana aumônier militaire nationaux efa daza iha no mitarika azy a. Dia manana aumônier militaire bénévole eo amin'ny roapolo mahery koa izany izay. Dia amin'izao fahenimpolo taonany foloalinda zao dia fitaizam-panahy zao dia manasa ny miaramila tafika sy zandary mba handroso tsara amin'ny ara-panahy miaramila tsara ny kristy ho fitehina ho an'ny firenena anatiny ny chapely anatin'ny aumôniery aumôniery zany a mba hifampiteza amin'ny ara-panahy. Nofaranana ny dimy amby roapolo novambra teo ny fankalazana ny fa enimpolo taona nijoroany ny fitaizam-panahy ny foloalinda no mariana tamin'ny fanompom-pivavahana iraisam-pinoana tetsy amin'ny chapely militaire Rivato izany ny ombonan'ireo tompony andraikitra eo anivo ny foloalinda.
Tepsarana hatrany tompilasy tompoko vavy ny ara-dalana taminay tamin'ity vaovao ity sy tamin'ity androany ity. Misaotra ihany koa ireo namana rehetra teknisiana niarana tanteraka ny vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka. Fenoma tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.